Dia ny fidinana tao amin'ny QMM dia marina mihitsy hoe sambany zany nisy ministra nidina tao amin'ny QMM ary nidina tsy hoe anakatona orinasa fa nidina hijery ny zava-misy ifampiresaka amin'ny tompon'andraikitra ao amin'ny orinasa. Izay fomba fiasa izay koa zany dia fomba fiasa vaovao apetraky ny ministera ny tontolo iainana tsy hoe rehefa misy olana ihany vao midina fa midina ihany koa mijery. Izay ny asanay mission de contrôle ao anatin'ny décret messier. Dia tamin'izay fidinana izay no nahitana fa mbola mitoetra ny olana izay efa nisy efa antaonany maro amin'ny resaka rano indrindra ho an'ny mponina ifotony amina tanàna kely izay nametrahan'ny orinasa QMM ny seuil déversoir. Izany hoe tsy olana vaovao izy io fa olana efa nisy taloha. Fa mbola mitohy izy ary mbola nisy zany ny fitarainana izay voarainay sy voarain'ny ao amin'ny gouverneur ny faritra Anosy. Zava-dehibe tamin'ny ministera ny tontolo iainana ny idinana tanan'ireo olona tena ary ifotony ary amin'ilay tanàna kely zany izy io nahafahana nijery hoe inona tokoa kay ny karazana voka-dratsy na hoe fiovana teraky ireny fitrandrahana renakibon'ny tany ireny. Tsy misy ny fitrandrahana renakibon'ny tany hoe zéro impact izay aloha zany dia zavatra misy fa ny tsy maintsy jerena dia hoe hatraiza ny compensation na ny tamberobidy omen'ny orinasan'izy ireny. Mijery ihany koa ny tombontsoa ateraky fitrandrahana satria misy an'izay ihany koa raha tsy izay tsika tsy napiditra an'ireo teto tokony hisy ny tombontsoa zany sy ny takalo. Dia anjerena izay tombontsoa izay tazana tokoa ny fisian'ny tombontsoa teo amin'ny tanan-dehibe an'ny Fort-Dauphin ary hita mihitsy zany ny fiofan'ilay vily ao anatin'izay. Fa ny zavatra tsapanay sy hitanay aloha zany dia mila mieritreritra tsara isika amin'izay le hoe manahoana ny fampitahana ny tombontsoa sy ny mety ho fahampitehana ao anatin'ny fitrandrana tontolo ary manarak'izay rehefa manao an'ilay compensation tsika dia inona ny andrasan'ilay olona. Matetika ny zavatra tsapako tany zany dia ohatrany hoe indraindray tsy mifanaraka amin'ny tena filan'ilay olona ny karazana tombontsoa omen'ny orinasa dia eo ny nangatahako mihitsy tamin'ny ekipan'ny QMM ny Andriamatoa PDG hoe mba jereo ihany koa izay dimension sociale ny fanomezana tamberobidy ny fotony izay. Ao anatin'ny bokin'andraikitra ny orinasa toy ireny dia misy tokoa izay le hoe tombontsoa ara-tsosialy apetraky ny orinasa izay fa mety tsy dia nazava tsara ary mahasarotra an'izy dia ilay teneniko teo indraindray koa misy zany ny tsy fitovian'ny lamina ara-teorika sy ny tranga rehefa tena mandeha zany ilay tetikasa satria anisan'ny tenen'izareo zao fiompiana koa fa ilay akoho nomena dia tsy velona teo amin'ilay toerana sy ny zavatra maromaro toy izany hoe mila mijery tsara zany tsika amin'izay le hoe inona ny karazana tetikasa pampandrosoana ilainy eo amin'ilay toerana sy mety eo amin'ilay toerana. Maromaro moa ny karazana tetikasa ny tenen'izareo hoe isan-taona izay madame ministre dia miova foana atao indray ity dia tsy mety dia atao indray ity dia tsy mety izany hoe izay zavatra izay mila iarahan'ny orinasa sy ny mponina mametraka mila discussion préalable izany hoe mila fifampitondrana mihitsy ilay izy inona moa izany ny karazana sehatrasa fiariana ahafahana tena mamoaka an'ireo olona ireo hiala tanatin'ny fahantrana ary tsy azo adinoina dia noho ny fisian'ny fitrandrahana no mahatonga an'izay karazana situation vaovao an'ilay olona izay hoe lasa miankin-doha amin'ny QMM zany ny fiainan'ilay olona. Nefa ny zareo taloha nanana an'izay autonomie izay nanana seha-piariana tsy niankina na tamin'iza na tamin'iza. Mahasarotra ny kahany Anosy manokana dia voalohany indrindra izy sady miaina amin'ny fizahantany. Faharoa manarak'izay miaina mijona. Nefa izy napiditra ny resaka fitrandrahana izany hoe nanao safidy izay mametraka vision de développement somary mety ho azo lazaintsika hoe contradictoire ihany. Ary io ny resahan'olona maro ny ona tamiko hoe Ramatoa Minisitra ny fandrosoana Lovainjafy ve tsy tokony hoe zavatra tsara no avelantsika ho an'ny taranaka tiantsika atao ohatran'ny mamela loto mamela pollution ho an'ny taranaka sy ny sisa. Tsy misy solution miracle izy io, tsy misy recette miracle zany ny resaka fandrosoana Lovainjafy ary maro be koa ny tany raha jerevantsika sady manao an'izay fitrandrahana renakibon'ny tany izay no manao zavatra hafa fa ny tena zava-dehibe fanamby dia mitady an'izay équilibre izay amin'ireo activité anankitelo ireo izany hoe tokony ho Anosy izay fantatsika toerana fizahantany manatantara sy malaza erak'izao tontolo izay tokony voatazana izay satria mampiaina olona maro be amin'ny faritra io faharoa manarak'izay
arak'izay tokony mijanona ihany koa ilay hoe anosy fatatsika amin'ny tsony ny langouste ny crevette sy ny karazana hazandrano sy trondro mampalaza ny faritra io ary fahatelo anosy ville minière tokony hisy fiovana terak'izay hita ilay fiovana amin'ny hoe lalana herinaratra madio ny tanàna fa tsy izay fotsiny izay le tsy tazantsika izay no anisan'ny nidinanay nojerena hoe reny olona ireny ilay matetika antsointsika hoe dommage collatéral inona ny andraikitra raisin'ny orinasa ao anatin'izay izany hoe io zany dia tsy maintsy izy izay le hoe impactant environnemental négatif izay rehefa manao fitrandrahantsika safidy io hoe ohatrinona ny tombom-barotra ohatrinona ny tombontsoa azontsika ao anatin'ilay izy ohatrinona kosa ny koa raha ohatra mavesatra loatra ny koan'ilay izy dia ajanona raha hita fa ambony lavitra ny tombontsoa dia alefa fa ilay olona miaina n'ilay koa zay mizaka an'izay koa zay kosana dia tokony ho atosikintsika omentsika ny tamberimbily ny compensation izay zany no tena mampatonga anay ny insiste raha nidina tany mifampiresaka tamin'ny QMM azafady mba jereo reto olona reto mety ny ataonareo amin'ny reto sy reto fa tia kosa ny mba jereo mitovitovy ary izay ny zavatra tsapako izany tamin'ny resaka fitrandrahana rehetra sy grand projet eto Madagasikara ary io tsy mandeha any amin'ny fitrandrahana fotsiny ihany fa hatrany amin'ny mety hoe tetikasa fanorenana ohatra izany hoe acceptabilité sociale ny tena olana ny faneken'ny mponina ny faneken'ny mpiara-miombona antoka n'ilay tetikasa mihitsiny izany hoe mandeha aingana loatra ny akamaroany ireny tetikasa vaventy ireny tonga dia manao karazana discours na développement izany hoe tenenina ny olona hoe hitondra fandrosoana io tetikasa io dia izao ny fandehany fa mila fanazavana mila pédagogie mila fifanabeazana tokony ho fantatry ny olona fa rehefa manao tetikasa fitrandrahana dia isy ny atao hoe perte isy ny atao hoe coût izany hoe tsy maintsy razaina ny olona fa izy ny impact environnemental négatif fa inona kosa ny ataontsika mba hampiaina an'izay mba hana maivamaivana an'izay impact izay ary ny olona ho isedra an'izany inona no omentsika azy ireo afindra monina ve izy ireo raha afindra izy dia inona ny vahaolana omena anazy mila mijery sy mametraka an'izay acceptabilité sociale izay tsika azany isan'ny teny hoe raha ilaina ny hoe mifampiresaka 6 volana anaovana pédagogie dia tokony atao izay 6 volana izay fa ny olana amin'ny participation eto Madagasikara dia atsoina ilay olona nangatanana hoe izay dia manaiky fa nenona ve reo izay tsy manaiky tsy tokony manaiky ihany fotsiny ane no henotsika fa reo tsy manaiky ihany koa na reo miteny hoe manaiky izay saingy manana tahotra ahoana ny ampitso miresaka asa fotsiny izao tsika rehefa tonga ny fametrahana n'ireny tetikasa ireny dia hoe hiteraka asa ho an'ny Madagasikara io transfert de technologie fa le olona aveo le olona ifotony tsy manana asa amin'ilay orinasa satria tsy manana ny diplôme tsy manana ny fahaizana hanao an'ilay asa izay ateraka ilay fisian'ny fitrandrahana dia iny amin'izay ilay miteraka tension sociale hoe olona avy any andrenivohitra no alaina miasa be da be eto aminay ary nisy an'izany natao laniary tao arany nisy an'izany tany Ambatovia miantso expatrié tsika olona avy any ivelany satria tsy manana ny tanora mahafehy an'ilay asa ohatra izany hoe mandeha aingana ilay fandrosoana amin'ny alalan'ny tetikasa fa isika tsy niomana tsara dia somary sahiran-kirana ary miteraka an'izay le hoe conflit social na ilay mifanenjana foana dia manana sentiment ny olom-pirenena fa tsy miaro azy ny fanjakana dia izay zany no ezaka ngeza be hoentin'ny ministère ny tontolo iainana ary anisan'ny réforme tiana hipetraka ao anatin'ny ONE izany hoe tokony hivadika EIES isika efa tsy mijanona amin'ny EIE fotsiny étude d'impact environnemental et social le ES io ngeza be eto Madagasikara ngeza noho ny any firenekafa sasany satria zava-dehibe amin'ny olona ny sosialy noho ny environnemental rehefa tsy misy zany impact social tazan'ilay olona teneniko anatin'izany impact social izany dia fanabeazana fahasalamana sy ny fiariana dia ho an'ilay olona ohatrany hoe tsy misy ny fandrosoana izany hoe raha teneninao transfert de technologie izy indrindra raha ny fotony dia tsy fatan'izany raha teneninao resaka asa izy tsy izy anie ny ingénieur minier tsy fatan'izany fa ny mba handrasana izay dia izay ilay fiovana hoe ny atsara ny lalana teo amiko misy rano madio fisotro eo amiko misy hôpitaly afaka andehanako raha marary ary mianatra ny zanako rapitso ary ny mpitondra tamin'izany dia nandeha aingana loatra
fa tsika ny systèmatika tsy naharaka dia zany ohatra ny hoe milanja an'izay le voka-dratsiny izay fahamehan'izay zany tsika tsy nisy ny fandrindrana an'izay le hoe ndao atao tia fa inona nefa ny condition atao anatiny ahafahantsika mandeha mampandeha aingana an'ilay machine dia somary lasa sahirana zany tsika hoe nitetika asa manana cahier de charge izy manana TDR izy hoe reto ny tianay andehanana mila performance mila rentabilité nefany isika n'ilay mba editsika ho an'ny ponina sy ny olo-pirenena tsy tafiditra loatra ao anatin'ilay izy dia lasa mahatsiaro tena hoe victime izay ne zao ny tena discours ny akamaroantsika victime vao miresaka fitrandrahana dia hoe inona moa ny mba azontsika amin'io. Le izy aloha tsy maintsy apetraka dia izay le condition atao anatin'izay ary izay no isaorako ny filoham-pirenena amin'izao le hoe ndao tsy ho maika fa apetraka tsara aloha ny condition rehetra. Reo mpitrandraka sy orinasy ireo anie mahafantatra fa ilainy ireo ressources ireo e. Ary ny condition izay apetrakantsika rehefa haitsika minégocie an'izay dia tsy tokony atao ohatra isika zany teny hoe reto daholo ny fangatahanay. Tsy midika ho kongoavana ho an'ireo orinasy ireo izany fa itsika no mampiakatra ny niveau an'ny fenitra eto amintsika. Possible hoe mety atao ohatra ny sasany hoe fa ahoana no mandeha anatina fanovana indray tsika fa za aloha mino araka ilay teneniko tao ma ressource stratégique an'ireo ny filany zao tontolo zao be da be raha tsy resaka afa-tsy ny ilmenity io ahako na raha resaka terre rare sika mila an'izany zao tontolo zao mitombo ny filana ny demande mondiale zany hoe ressource stratégique ireo ilain'ny toe-kareny zao tontolo zao ireo dia izay ny force an'ity firenena ity zavatra ilainy ireo ary tsy hoe misy any firenena rehetra fa azo lazaina hoe anisany avantage comparatif atsika eto Madagasikara fa ny fomba fanaovana an'ilay fifandrarahana zany no mila diplomatie ary mila fifampiresahana mivantana hoe tsy akena intsony kosa ny fa jereo anie mba tombony azonay jereo nefa ny coût à côté ary izay le tsy maintsy avotra atsika akoatra ny tombony arabola inona ny impact négatif izay nentin'izy ireo dia reny no aseho an-zareo ny condition fotsiny mety hoe takin'izy ireo dia eo amin'ilay resaka climat des affaires ary io no mila anaova amin'ny fanjakana malagasy ezaka sy efa atomboka zany izay ezaka izay amin'izao zany hoe tokony mahatsiaro tena ilay olona ho avy ary izahay dia manaiky ny condition anareo fa ataovy kosa ny sécurisation amin'ny investissement izay ataonay.